In May 2022, China launched cargo spacecraft Tianzhong. Tiangong Palais Céleste na lapan-danitra raha dika malalaka amin'ny teny malagasy. Izay no anaran'ny sambon-danitra sinoa nentin'ireo mpanamory telo mianadahy niazo ny habakabaka ny 5 jona lasa teo. Shenzhou 14 no anaran'ity mission an'izy ireo ity. Toy ireo mpanamory tamin'ny mission teo aloha dia manana enim-bolana izy telo mianadahy ireo anatanterahana ny hira kany amin'ny habakabaka, izany hoe hatramin'ny faran'ny taona 2024 ity. Ho fanamariana ny 20 taonan'ny fifandraisana eo amin'ny vondrona afrikanina sy ny repoblika entim-bahoaka ny Chine, nisy omaly ny tafanirahan'ireo mpanamory sambon-danitra sinoa tamin'ireo tanora avy amin'ny kontinanta afrikanina miainga avy any amin'ny habakabaka. Nifantoka tamin'ny fampahafantarana ny asan'ny mpanamory sambon-danitra, ny fiampiainana any anaty habakabakany, ny tafateto, ahafahana ihany koa mamoa ny fanirinany amin'ireo tanora afrikanina mety manonofy ho lasa panamory sambon-danitra indray andro any. Firenena maro avy aty Afrika no afaka nandray anjara tamin'ny dinika omaly io, izay niainga avy any amin'ny foibe ny vondrona afrikanina ao Addis Abeba Ethiopia, ary noraisin'ireo firenena afrikanina mahery ny 30 tamin'ny alalan'ny fivoriana ampitaindavitra. Anisany nandray anjara tamin'izany ireo mpianatra teto amin'ny sekoly Le Petit ny Soavinbahoaka, izay ahitana ny kilasy Confucius voalohany eto Madagasikara. Ny ato amin'ny sekoly Le Petit moa zany misy an'ilay kilasy Confucius dikan'izay zany rehefa misy événement indrindrindra ho an'ny hoe ankizy kely anatin'ny collège na ny lycée dia lasa tsy maintsy ohatra ny hoe ato amin'ny sekoly Le Petit misy ny kilasy Confucius nanaovana karazana événement hitaritana rehefa misy fifandraisana zany hoe ny firenena sinoa sy ny Madagasikara dia matetika zay no zavatra mitranga. Ny tombony manokana moa zany satria ny eto mbola raisina hoe ankizy mbola anatin'ny niveau lycée na ny collège izay nandray anjara teo, efa manome lanja le ilaivana ny zavatra io satria mety hoe variana amina resaka hafa ihany koa ny tanora ohatra dia mba vo taitra zany ny sain'le ankizy mieritreritra hoe ay mibetsaka ny zavatra azo takarina ary une fois zany zareo rehefa ohatra hoe manohy ny fianarany dia afaka mijerena anatin'ny fambolena ilaina ny resaka habakabaka satria ny satelita reny ahafahan'ny resakitsika zao miparitaka eraky ny manodidina an'izao tontolo izao dia misy mila ny satelita miparitaka eny amin'ny habakabaka eny. Misy koa ohatra zao ny resaka connexion internet hoe par satellite nanaovana an'ilay izy, ilaina izay zavatra izay. Na ny fampiasantsika ny telefona reny hoe GPS reny ary mbola satellite daholo mitondra izay zavatra izay. Dia matetika zany tsika zatra mampiasa ny fitaovana efa nanan'ny olona fa ny eto zany ny tanjona amin'izay dia hoe manaitra n'ilay tanora mba le tanora indray le eto Madagasikara mihitsy no amorona zavatra avy hatrany. Araka ny teneniny zareo teo ihany koa moa zany dia ny hoe misy hoe ny tanjona tsy hoe Madagasikara ohatra ny hoe lasa andeha amorona an'le lanceur zany hoe le mpandefa an'le zavatra eny amin'ny habakabaka eny ohatra, fa ny hoe afaka transferana compétence zany le izy. Ny firenena sinoa zany eto lasa mazoto ifampizarana efa fahaizana azon'ny zareo, ny fahaizana lasa azon'ny zareo manokana, ny fahaizana ho ampitainy amin'ny firenena afrikanina Madagasikara tafiditra ao anatin'izay firenena zay. Amin'izao ny sinoa zany manana ny station spatiale dia amin'iny zany ny firenena afrikanina afaka mandray anjara anatin'ny resaka hoe fikarohana sy ny fijerena ny resaka habakabaka zany. Liana ny zanaka malagasy mazava ho azy araka ny fahitantsika betsaka ny ohatra zao misy ny association ohatra hoe akitana zay mariako moa zany fampianatra tato no anisan'ny namorona an'izay akitana zay. Misy ny observatoire ohatra ny Besely any Majunga, misy ny kitana efa mitondra anarana malagasy, misy ny planeta efa mitondra ny anarana malagasy. Dia midika zany fa efa mitombo tsy moramora le finiavan'ny tanora malagasy hikaroka sy hamita zavatra betsaka ho an'ny anatin'ny tontolo siantifika zany afany. Dia tsika eto Madagasikara ihany koa zany izay moa nolazain'le talehan'ny resaka habakabaka teo hoe manosika ihany koa izy ny tanora malagasy hanao fikarohana bebe kokoa mba ahafahantsika ihany koa mandray anjara anatin'izay tontolo izay. Ary efa betsaka no malagasy manaraka an'izay fa le fifandraisana hoe mety ahafahana mandefa
satellita moa zany eny amin'ny abakabaka eny mety mbola sarotsarotra kokoa nefa noho ny fisiany ny fiara-miasa amin'ny firenena sinosy ny eto Madagasikara dia mety manamora zavatra be dehibe zay zavatra. Au revoir. Merci. Merci beaucoup cet événement. En fait, cet événement est d'une activité de dialogue entre les taïkonautes chinois et les jeunes africains en vue d'inciter les rêves des jeunes africains pour devenir des futurs astronautes qui pourraient travailler dans l'espace pour exploiter le cosmos et partager avec l'humanité. Donc c'est un événement co-organisé par la Chine et l'Union africaine pour célébrer aussi l'anniversaire de l'établissement des relations diplomatiques entre l'Union africaine et la Chine. Voilà, je crois que c'est une présentation brève de cet événement. China launched its manned space program with a three-step strategy. Mariana fa ny programa Shenzhou na ny vaisseau divin dia sambon-danitra sinoa ny 12 oktobra 2023 no nitondra taïkonaute voalohany Shenzhou 5 fa talohan'izay dia biby na mannequin no netiny Shenzhou 1 hatramin'ny Shenzhou 4. Ankehitriny efa Shenzhou 14 no any anabakabakany ary vinaina hiverina eto amin'ny planeta Tany amin'ny volana Desambra ho avy izao. Anisan'ny iraka tanterahan'ireo sinoa mpanamory sambon-danitra any anabakabakany amin'izao fotoana izao ny ampitombo ny sambon-danitra ho lehibe kokoa ka afaka andefasana mpanamory mihoatra ny telo. The seeds of science and enlight dreams for African students.